Alléluia. Faly miarabantsika indray a tonga atao amin'ny toerana anankiray izay efa tondrany Jesosy atsika. Raha tonga eto tsika androany a dia araka ny teny mpanompo ny teo hoe tsy tonga eto tsika faly iona fotsiny a na faly fakaitana zay dia raviravy eto fotsiny a fa tena hoe fanan'Andriamanitra no mitondra antsika eto. Tenenina akaikinao hoe tonga soa eto amin'ny fanatsoan'Andriamanitra. Tonga soa anao eto amin'ny toerana tsara indrindra satria eto Andriamanitra miandry anao. Tadio tsara fa tsika ireto a tsy tonga ho azy izany foana fa tary amin'ny fanamasina tsika. Ary ny fanamasina no mitondra antsika eto a dikan'izany aza mieritreritra anao hoe mety ho verivery fotoana kely indray ve za ka tsy mety hipetraka eto adiny fiadiny roa indray ve zay zao dia ento mety ho monaminaina be mivoaka eto fa tena rehefa eo Andriamanitra tsy ampy ary izany adiny roa sy adiny telo zany. Fotsiny tsy hitanao koa izany lery izany hoe ohatsy ary tova amin'ny enina sahatra zao satria Andriamanitra mihitsy no hitanao a hifanerasera aminao eto. Aferivakina amintsika kely tenan'ny mpanompon'ny teo hoe le ao amin'ny nombre 14:27 fakta zao naran'i Jesosy hoe laza ho aminy raha velona kao o Jehova dia arak'izay nolazainareo teo anatsehako no ataoko aminareo. Izay tena Andriamanitra zay a dia manambara fa tena velona ny Andriamanitsika. Izy no mitena raha velona koa izy dia zao tadio tsara hoe izay efa nolazainy no tanterahany aminao avokoa. Ka raha minao izany ianao a dia raisy ny anjaranao fo tanteraka aminao zany satria izay nonao ihany no tanteraka aminao. Ny zavatra tsy nona zany tsy tanteraka hoe izay tony ny vavantsika ihany. Vavantsika efa nao masin'Andriamanitra ka izay tony no vavantsika eo dia tadio tsara fa sy zany no zavatra isy eo. Ka efa zarana amintsika foana hoe aoka tsy teniteny foana ny vava fa aoka tena nambara foana hoe proclame zavatra tsara foana. Aveko zay teo hoe miomana fa tsy zavatra tsara ianao androany. Tonga eto ianao anjay zavatra tsara amin'Andriamanitra. Fa za misy hoe mivoaka eto hoe dia ohatran'ny nidiraka eto any voa mafy a. Aleo tonga dia misaina mihitsy raha mivoaka eto androany dia fiandray ny valizy. Aza sakosy fa tonga dia valizy. Aza mbazika fa tonga dia siny na so mihitsy. Aza mitondra kaopy na vera. Aza tavoahangy fa so entina ditinao tsara fa mitobaka io mivoaka eto. Dia rehefa mitobaka io dia manodidina anao rehefa avy eo mitobaka ho azy koa amin'izay. Ianao dia voatokana hitondra fitahiana ho amin'ny manodidina anao. Natokana ianao hitondra fitahiana ho amin'ny manodidina anao fa tsy natokana ianao handray fitahiana fotsiny anao satria vidian'Andriamanitsika hizara izay fanasana izay. Androany école de guérison rehefa teny tampoka mpanomandriamanitra hoe andrarany sy amin'ny zava-milahady dia tsika miaramila volona foana. Tsisy hoe ozay vahoana koa pasteur zao vao miteny fa sy mba niteny semaine avao aloha. Atsika rehefa mandray baiko tonga dia volona. Aza mieritreritra mihitsy. Aza mieritreritra mihitsy aloha raha vao tezaka aloha ino raha vao dia efa tokony miomana dikan'izay satria Jesosy koa tsy manambara fiomana fiverena mihitsy. Jesosy tsy miteny mihitsy hoe miomana rehetra fa ho avy fa ka amin'ny lady amin'ny roa amin'ny telo ho avy eo a dia lasa daola sy avy raha manontolo fa ho avy a tsy izy fiomanana andarantsika miomana. Dikan'izany a misy teny ve ihany mirehitra ve ilay solika misy solika ve ihany koa dia tsy ampy solika ianao ohatrany tomobile rehefa tsy ampy solika dia milahatra makany amin'ny station aloha misolika kely. Ka rehefa maka aza maka kely tonga dia ataovy plein mihitsy rehefa tonga eto ataovy sary izay au fond mihitsy mba hahafahanao mizara amin'izay rehefa avy eo. Mahafinaritra be tena ohatrany ela be tsy teto ohatrany trapaka ay mahafinaritra be ilay elaela tsy teto izany kaikany. Tsy mahafinaritra ilay hoe tandray micro fa mahafinaritra ilay hoe tonga eto indray a manana anjara indray afaka mizara na zavatra nataon'i Jesosy tamin'ny fiainako. Jesosy rehefa manome izany tena izy tsy manome kely fa tonga dia manome betsaka foana. Anjarantsika fotsiny misafidy aiza no asiako ny tenako aiza no asiako ny zavatra sy favanin'Andriamanitra. Ao amin'ny tenan'Andriamanitra tadio tsara fa efa lazaina amintsika foana ary averina foana hoe rehefa misy zavatra miseho misy aretana mitsanga
aza vao tonga dia dokotera aloha antsoina voalohany andeaka rendez-vous any amin'ny dokotera raha maka rendez-vous any amin'ny dokotera zao ohatra ny dokotera zao raha maka rendez-vous aminy raha amin'ny téléphone rapitso afaka une semaine vao mahazo na afaka 5 jours vao mahazo rendez-vous nefa raha maison Jesosy io tonga dia voaray ten'Andriamanitra efa miteny amintsika foana aitsika par cœur le izy verset clé momba fanasitranana inaby Salame 103 2 4 Isaïe 53 4 Alléluia mila mijery baiboly Isaïe 53 4 5 zany afaka tonga dia teneninao zany tsy mila miantso amin'ny paster anao fa tonga dia zay fotsiny sokafanao aloha sokafako amin'ny baiboliko dia tononiko zay raisinao le izy aloha amin'ny vola va miantso dokotera amin'izay raha mila maka amin'ny dokotera ozy anay finoko nampiasaiko fa Jesosy mpanasisana dia tononiko zay aza variana zany tsika mandalo hoe ndeha hijery dokotera aloha andeha andro amin'ny paster atsy olo Jesosy aloha resana voalohany indrindra inona le aretana Jesosy efa niteny nanasisana ny aretina rehetra ny dikan'izay peu importe ny anarany rehetra ozy paster zay efa haute daholo ny dikan'izany aza eritseretana mihitsy hoe ty aretina ty ve dia hositrany zany teny zany io indrindra ny teny Jesosy tranona aminao misy mieritreritra foana hoe ny tokantrano karaha jere ka le tokantranonao mihitsy ny teny Jesosy tranona amin'ny alananao aloha voalohany indrindra ianao zay manana ny Jesosy ao anatinao ianao aloha tokony aiza le hitondranao le tenin'Andriamanitra voalohany indrindra tia tena ataontsika hoe voninahitra an'Andriamanitra reka fa tena ampiasaintsika foana ty tenin'Andriamanitra ty ao amin'ny Jacob 5:14 Jacob 5 non 1 Jean 5:14 à 15 dia jereo tsara liery le tenin'Andriamanitra sy le herin'le fiarahantsika manao an'le izy amin'ny anaran'i Jesosy ary zao ny toky ananatsika io anatrehan'Andriamanitra raha mangataka zavatra amin'ny sitrapony isika dia mianatsika izy ary raha fantatsika efa mianatsika izy na inona iny angatahantsika dia fantatsika koa fa azotsika izay angatahantsika aminy hitanareo tsara fa le hoe tia tombavaka dia jereo tsara ny le résultat rehefa avy eo hoe misy atsisy le résultat miara-mahitsika jereo tsara le mivabeur le zaraintsika hoe misy entindreo atao nambavaka fa misy valony foana le izy nanasisan'Andriamanitra ny asa'Andriamanitra sitra nandray ho ny anina afaka andray ho ny anina hitantsika tsara le fiarahantsika ataon'le izy dikan'izany mitan'Andriamanitra hoe mivavaka marina izy no mahery indrindra tsika olona rehefa tsika efa nao marin'Andriamanitra ny dikan'izany mivavaka teneninao marina karaha marina ianao aza miteny ntsony hoe za ve dia raha za ve mivavaka dia mety tenin'Andriamanitra ianao tsy mivavaka mety tsy hatateraka an'le izy fa io ny foana anao mivavaka tonga hitan'Andriamanitra hoe ndry ty ataon'ity zanako mangataka zavatra amiko izy na mbola tsy miteny ary tsika dia foy Jesosy hoe haiko ne tenao tenenina fa tiako isokatra amin'ny vavanao tiako hiteny amiko ianao voalohany indrindra zavatra tena maresy lahajana foana hoe ohatry ny olona amin'ny telefona ao tsisy olona telefona ka akombon'izany ao mivavana fa rehefa hiteny ianao dia tadio tsara fa Andriamanitra mihitsy no menanao voalohany indrindra ndotrika reka maky an'ity Romain 8:11 Romaina toko 9:12 amin'ny anaran'i Jesosy ary ny fanahy izay nanangana Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo dia izay nanangana ny Kristy Jesosy tamin'ny maty no hamelona tendanareo mety maty amin'ny fanahiny izay mitoetra ao anatinareo iza ny nanangana an'i Jesosy iza ny nanangana an'i Jesosy fanahyn'Andriamanitra tadio tsara fa ninona maty anatin'ny tenanao
tsy maintsy mitsangana zany rehefa manao ny anaran'i Jesosy ianao. Mifanohy ny anarantsika ny anaran'i Jesosy nazoantsika ilay fanasitrahana voalohany indrindra. Ka nizaniza zany olona tonononao hoe amin'ny anaran'i Jesosy mino fa sitrany ianao. Dia sitrany ny olona eny na tsy hain'io eo aza. Aza mieritreritra hoe ohatra hoe nanao dia tsy nety ve ilay izy. Averena indray hitombavaka izy. Persévérer dans la prière hozy izy Paul. Tsika mila misisika zany fa tsy hoe nanao indray-pandeha dia tena tsy nety paster za efa mananao hiadiny ray fadianina kely anazy mihitsy nanao une semaine mihitsy mbola tsy ampy zany dikan'izany mila mitombo le finoana anatin'izy aloha voalohany indrindra. Le finoanao le fatan'Andriamanitra efa ao anatinao fa matory tsy tate ampitombo le finoana. Le finoana zay mety tsy ampy. Mila bostena kely le finoana rehefa tsy ampy iny ampiasao fitaovana iray manotombo an'Andriamanitra. Aza manana fanahina mihitsy za hoe vitan'izany ndry vitanao mihitsy zany. Inona ny différence paster? Tsy hoe paster akory dia vitan'le izy fanahinao azy. Tady tsara fa ny apôstoly rehetrarehetra olon-tsotra daholo. Olona simple citoyen comme tsika sy anao. Tsy misy exceptionnel be ireny olona ireny. Ilay vita doktorana voka-tsaiko tany amin'ny fianarana tenin'Andriamanitra. Fa olona mpandrolo. Za mpandrolo zany tsy nianatra ny akabezana zany fa ny anarana zany tonga dia anaty sambo. Ianao aza nianatra ano izy koko. Ianao toko mbola ohatra anao ohatra raha diniantsika kely fotsiny zany hoe zalaza tamin'izany fotoana zany natsondro zosy olona nandrona olona nampirina rato. Tsika iza nianatra zany hoe manatombo zany nivoatrika par rapport à zareo na nena izy navita dia ianao hoe dia tsy havita. Dia tsy ho vitanao ve zay? Nefa Jesosy zao ihany no maniraka atsika. Jesosy ray, fana ray, fanamasina ray, ray. Dia ahoana tsy avitanao an'ilay izy kaikany? Tamin'ny ny fotoana ny tenako zany ohatra miaina raika tamin'ny voalohany satria fihambonimbony be ny tenako dia tsy mifiham-petipetina kely dia hoe hafanana ilay izy dia tsy mahazaka hafanana dia nekeko hoe hafanana fotsiny nitsasa ilay izy zany dia ohatra ny botsombotsona dia nanontany azy fa manina anao izy tsy haika na hafanana ireny na ina fa mahalailahy be ny lamosiko ohatra izany tenako. Dia nakany amin'ny dokotera dia nijerevana dia izy hoe ohatra mahavarina dia izy hoe inona tsy haiko izy inona mahazo anao. Izy dokotera tsy malay inona mahazo ana mea vao dia inona natao izy hoso betadine hozy izy dia betadine spécial zany ilay manamaina any ireny dia okeo zany dia hoso betadine fa mandrava tonga amin'ny betadine satria tsisy hozy le pharmacien hoe en rupture de stock hozy izy tia fanafody tsisy une semaine zany izy fa tonga dia nampiasaika Jesosy matoy tsisy zany tianao mihitsy mifonoky ny asa aloha voalohany indrindra dia nampiasaiko ilay izy mandrapa tonga ilay fanafody za tsy miteny tsy nampiasaiko dia betadine akory fa une semaine tsisy ten'Andriamanitra ny raisiko finoana Jesosy ny raisiko dia napetrako ny tanako isan'andro manao dosy dia tononoko ty rano ty dia raha manamaina an'ireo zavatra eo tanao tsara tsy nareny hoe tsy ny hoe nahatsara ny iza ny boka iza ny anarany namana boka azonareo tsara saika nanda fa zao hoe rasiko ilay izy iny raha sitrana za tsy boka fa petipetina fotsiny amin'ny tenako izako manao dosy ohatra ka misy ohatr'izay koa nareo misy maharo ohatr'izany dia rasy io ny rano io dia tena tonoa mihitsy ty dia manadio ana amin'ny anaran'i Jesosy ty rano io dia manafaka ana amin'ny anaran'i Jesosy fa nataoko ilay izy ny semaine tsy afaka tanteraka ilay fa maina rehetra ilay izy maina ilay izy dia tanako fiambotsimbotsina kely tentako mety mbola misy kely amin'ny faritsy eto amitrandaketo fa raha jerenareo ilay izy tamin'ny voalohany izay natandreo tamin'ny gaga zany tany aminay jery fa maninona fa mifiainy teto fa ireo tsy hitanareo tsony tsy haiko misy mahita botoboton kely ve nareo mitenaka fiainareo tenako fiambotsimbotsina kely jereva raha misy tsony eo izy roa eo samy misy daholo fa leriny ten'Andriamanitra tiako zaraina amintsika ilay izy hoe tena
raha sy le fahefana menjosentsika ampiasao le izy ampiasao le izy ampiasao le fahefana dia reny salamy 103 isa 50 aza jerena dia vakivakina fotsiny fa misy hery reny ry zany raha lasana mpavisa tena misy puissance zay moa le zay le hoe tena Andriamanitra misy hery fa le finoatsika koa mila ampiasaina koa anatin'le izy dia voninahitra n'Andriamanitra rerana farany alohan'ny janonako dia ty tena Andriamanitra rety Proverbe 13:17 Proverbe 13:17 amin'ny anaran'i Jesosy idiran'ny doza ny iraka ratsy fanahy fa ny iraka mahatoky dia mitondra fanasitranana amen eto tsy misy iraka ratsy fanahy fa iraka nomen'Andriamanitra amin'ny fanahy mitondra ny teniny aza le olona ny jerena fa fanahy azy ao anatiny masina mampiteny anazy ka raiso le izy ary mitandrema koa ianao mandehandeha makaka sao dia iraka ratsy fanahy fa ianao rehefa iran'i Jesosy dia iraka mitondra fanasitranana ianao dikan'izay amen amen raitsika mitehakara n'Andriamanitra mbola no fotoana dia rehefa avy eo ny anaran'i Jesosy amen. Alléluia. Teneny eo akaikinao hoe ao tsara ve ianao io marina tokoa tsika fa eto amin'ny lieu de repos an'ny amantsika fa tsy zany akory tsy midika hoe lieu de sieste akory ny tongavantsika eto fa nairara kely teneny eo akaikinao hoe mifo tsara ve ianao hoe teneny izy hoe mifo aza zay matory hoe amen. Militsika mahatsapa tena foana ny amin'ny fahatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika sy ny hoe ny opportunité atsika tonga amin'izao toerana izao mety hoe lahady harivariva ny chère tianao sieste fa hoe hiomana ny semaine raha pitsy andeha hiasa fa militsika tena manaitra misy taona David amin'ny tena mifanahy mihitsy hoe mon âme bénit l'Éternel misy taona mila misy taona ny esprit ny amasikorintsika mila terina mihitsy mba hifoa hideran'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra atsika zay présent moa tamin'ny herinandro na re tsara ny vavolombelona tatitiana lasa indray moa lasa indray zao izy mianaka lasa mivandea le nijoro vavolombelona hoe raha mbola azo atao reto dia aza miraty ny fanatrehan'Andriamanitra tsara ovy tsara fa tsy olona ny atongavantsika eto tsy hoe mena maso amin'ny paster tsika akory raha tonga eto paster avy moa aninona tsy hoe menatra hoe tsy hitan'ny frère et sœur en Christ fa hoe niembotra ve zany raha tsy hita eo tsy izay le izy fa ianao sy Andriamanitra le izy ianao mahatsapa tena hoe j'ai besoin de la présence de Dieu j'ai besoin de la parole de Dieu ano kely ny fanetanana amin'ny fanahintsika koa ao amin'ny psaume 107 Psaume 107 verset 20 tenin'Andriamanitra haitsika tsara io angambany Psaume 107 verset 20 dia hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy il envoya sa parole et les guérit il les fit échapper de la fosse teneny eo akaikinao hoe ny tenin'Andriamanitra hoe manasitrana amen raha ohatra ka ny tenin'Andriamanitra manasitrana misy zany ny teny makarary teneny eo akaikinao hoe misy ny teny makarary marina zany amen misy zao ny olona manao teny matafitona ny afaka makarary ny amin'ny olona teny makarary zao zany misy io moa fa zaraiko atsika foana ny resaka teny hoe inona ny teny raisinao fa zay teny raisinao no lasa inonao sy lasa manapaka eo amin'ny fiainanao misy olona marary fo lasa tonga marary fo noho ny teny marary ataon'ny olona marina zany sa tsy marina misy zao reny mpisipa reny misy zao mpisipa dia rehefa mifankatizy dia tika ianao tsy saraka mihitsy tsika ianao dia misy mitena ianao mihitsy ny atin'ny velomako raha tsisy ianao dia aleoko maty misy ny olona miteniteny foana ohatry zany na dia tianao be ary mivadinao tsy izy ny antom-pivelomanao fa Jesosy dia rehefa tonga le mpisipa ohatra ka saran'le ray dia za hisaraka aminao dia iny tenitenen'le sipa za tsy tianao tsony tonga dia iny dia makarary anazy dia lasa mamono teny izy teny anankiray nampamono olona marina zany sa tsy marina ka androany
inona ny teny raisinao, tenin'Andriamanitra raiso manasitrana, fanasitrana entin'ny tenin'Andriamanitra sous 3 dimensions, fanasitrana ny esprit anao, fanasitrana ny âme-nao sy ny fanasitrana ny corps-nao. Amen. Tamin'ny herinandro atsika niresaka momba n'le hoe inona moa le tamin'ny herinandro verina kely indray, inona le sekoly tamin'ny heriny matoa ahoana ny fomba ampidiran'ny satana ny doute sy crainte ao anatin'ny olona. Nisy teny zay ny semaine quelque part, marina zany sa tsy marina. Tsika zao le tenenina foana hoe tandremo mahaiza tsara mampiasa ny sofina ohatra rehefa mijery, rehefa mihaino vaovao, rehefa mamaky gazety, teny afafin'ny satana dans le monde daholo reny zavatra reny. Ohatra rehefa misy publicité hoe rehefa quarantaine ho ny vehivavy na dia hoe allo manao resaka manao test fa hoe c'est de misy cancer en utérus fa hoe 4% vehivavy zao lasa mora voanky ny hanina sy ny sisa ohatr'izany. Dia reny teny reny tsy tenin'Andriamanitra fa iny teniny iny fomba fiadin'ny devoly hitondra fanahina ao anatinao. Dia nitariky ny fanahina nefa no ambadika izy mitondra aretina. Hitanareo mety ohatrany hoe ny aretina tamin'ny andro taloha ohatrany resaka hoe fa marary kibo, resaka hoe aretina ohatrany hoe heverina scientifique fa lasa tsotsotra zao ka vitan'ny fanafody manasitra anazy ohatrany hoe tsisy dikany intsony. Fa matetika ny aretina taty aoriana malgré ny avancement scientifique dia aretina tena mamely mafy ary tsy hita izay anaovana azy. Na dia efa mandroso be ary ny science tsy ny rehetra voasitrana ny cancer. Ny sida zao hatramin'izao mbola tsy mahita fanafody. Ka izay midika fa hoe na dia mandroso ary ny fahalalan'ny olombelona, hita foana fa hoe limité ny olombelona par rapport an'Andriamanitra. Dia eo le mila mitandrina tsara tsika kristianina. Tsarovy tsara fa tonga mbola dans le monde tsika araka ny tamin'ny raha nieny tsara zao tsika tamin'ny question réponse tamin'ny zoma dia nisy nanontany hoe avy amin'Andriamanitra ve ny aretina? Tsy avy amin'ny Andriamanitra ny aretina, satria na ny aretina tsy nisy raha tsy nanota ny olombelona. Ny aretina dia vokatry ny fahotany Adama sy Ève, vokatry ny malédiction en péché. Dia tsarovy tsara fa tant qu'on est dans le monde nous sommes exposés à beaucoup de maladies. Marina zany sa tsy marina? Zay nilavantsika ny école de guérison koa, na tongavana eto amin'ny guérison raha marary ianao dia raiso ny fanasitranana. Raha salama ianao dia mila entretenir avana ny santé divine. Dia inona le mi-entretenir en santé divine? C'est la parole de Dieu. Dia io le fanontaniana mahatonga an'Andriamanitra miteny antsika foana hoe mila miambina amin'ny lafiny rehetra na resaka maladia azy. Ny vady tsarovy tsara fa zasy ianao raha en bonne santé tsy resaka science. Jereo fotsiny raha mihaino vaovao zao tsika dia lazaina fa makarary daholo ny zavatra rehetra. Nefa milaza fa hoe mievolue ho ny fahalalany olombelona sy ny fahaizan'ny olombelona, fa manina efa lasa tenena indray makarary daholo ny zavatra hoanina, zavatra sotroina. Zao lasa misy mihitsy ny religion végane. Satria na lasa hoe ny hena makarary, ny hena mitondra cancer. Dia nefa indray ihinana légume fotsiny indray ianao dia lasa misy ny pesticide. Dia inona zany? Ndao tsy hinan-kanina tsoa sapo faty. Tanareo le fikany devoly. Dia reny teny rehetra reny afafin'ny satana dans le monde mitondra miteraka fanahina ao anatinao. Dia iny fanahina iny semé maladie avy eo. Maladie spirituelle fanombohan'le izy, fa rehefa tsy voambinao le izy mitondra maladie corporelle. Tsarovy tsara fa satana ozy izy Jesosy, c'est un voleur. Il évolue pour détruire et pour tuer. Avant de tuer, il détruit d'abord. Et comment il détruit? C'est à travers des paroles. Marana koa za ijoro vavolombelonareo tamin'ny zabevokan'i Jérémia. Za zany vao nanao échographie voalohany dia ozy izy le docteur kely loatra ty zazy ty. Zay aloha ny tenenana voalohany, kely loatra ty zazy ty ozy izy. Dia nanao échographie faharoa koa dia ozy izy zara fa mitombo ozy izy ny zanaka ao akibo. Tanao teny zao zay ny tenen'ny docteur ana, teny tsy avy amin'Andriamanitra fa teny n'olombelona noho ny réalité anita, noho ny bilan zany hita selon scientifiquement parlant. Scientifiquement parlant zany Jérémia ato anatin'ny kibo tsy mitombo tsara. Dia raha amin'le poids zany tokony hanana atao anaty kibo tokony tsy développer ny organe satria il était vraiment petit dans mon ventre. Dia nandeha teny dia nisy taona tonga tany amin'ny consultation normale zany tany amin'ny tsy haiko iny firy mois de grossesse. Dia
nandeha za zany mandeha normal za zany tsy hitanareo eo le tsy raisiko le teny fantatra hoe Andriamanitra nametraka an'io zazo itao akiboko ary zay nanomezana le anarany hoe Jeremia satria nozy izy Andriamanitra vao be voka ka naiky dia ozy izy hoe efa za ozy izy efa nafantatra na mbola tsy nafantatra renao dia za mihitsy naniry hoe isy io zazo io donc efa entre les mains de Dieu izy zay fotsiny zavatra raisiko dia ampea dia nandeha teny konsi za zany tsy mivaky loha mihitsy dia natonga consultation tsy haiko ataoko hoe 4e mois tany angambany dia nijery l'échographie indray le docteur tozy izy c'est pas bon du tout madame ça tonga izy dia entitra be ohatrany hoe za ndray andeha OPD za tsy azoko mihitsy ozy izy c'est hitanareo jereo tsara ozy izy je pense aussi que vous avez déjà douté aza miteny zany je doute zany za tsy midoute zany izy miteny hoe vous doutez ho zany hoe manana fanahina hoany hoe efa fantatra fa kely le zaza zany dia hoe tokony hiasa saina ianao zany hoe ahoana zany le izy dia hiasa saina amin'inona moa zany tsy azoko mihitsy hoe inona zany tiany teny zany tokony ohatrany conscient ianao fa tsy normal le zanakao akibo dia ay dia efa maninona dia tonga dia ozy izy zao dia zao ihany ianao ozy izy dia midina any amin'ny urgence izy aveo za za ve tsy mody za zany efa tsy kamo be mihitsy za zany hoe vita may mba vita aloha ny consultation maika ody fa izy da zao efa irava fa monjy an'izy da tsy kila loatra i zavatra teneniko anao ty ozy izy fa zao dia zao any ianao dia midina any amin'ny urgence dia tamin'izay moa za dia za aloha tena sincèrement za nalana pe tsy nataotra fa zany hoe niteny fotsiny zany teny tamin'ny vadiko dia avy eo vadiko niteny hoe tenenina ny ray aman-drentsika ozy izy dia pasteur Rodova dia pasteur onja mivady tamin'izay dia zao any ianao ozy izy dia manao monitoring satria zany raha ma scientifiquement parlant zany izy kely donc natahorany zareo hoe ny cœur ny cerveau tsy formé ny organe ndrindra tsy tellement amin'ny stade ny croissance tokony izy zany tsy mifanaraka amin'ny tokony point ny organe ny point tao tanatin'ny kiboko dia eo le ianao le mandray raisinao le teny sa tsy raisinao hitondra fanahina anatinao ve dia hoe lasa laingany satana no marina anatin'le zaza ao akiboko dia za nazy be fa za Jesosy fantatro ianao nametraka an'io zazo io tao kibo ianao fa niteny fa zaza tsy hanahirana io zaza hitondra joie io tsondra voninahitry ny anaranao dia zay dia ampiako ninina aveloatra zareo anao ny asany fa zay loha nyfatany dia tsy anatezitra azy fa avelaka anao zay tiany dia isan-kerinandro izy nareo makany amin'ny urgence foana manao monitoring dia manao échographie nareo zao tsisy mety hoe voaterina hitany za zao raha mitantaranareo drany dia ohatrany hoe maivana le izy fa raha ohatra ka tsy mandeha par l'esprit fa mandeha amin'ny maha-olona zavatra mitondra fanahina be le zavatra dia ianao zany lasa le mitebiteby re foana parapaterika ahoana zao zany dia miasa saina foana fa za miteny rehefa isan-kerinandro dia mikotoye ny urgence à maternité manao monitoring dia manao échographie dia niexplique dia zareo zany mitady explication hoe kely ty zazy ty dia logiquement ny zareo hoe matoa le zaza tsy mitombo dia misy anomalie zany dia mitady anomalie foana zareo jerevan zareo ny cordon ombilical hoe mitransférer sakafo tsara ve jerevan zareo liquide amniotique jerevan'izao placenta jerevana ny cœur kely le zaza nefany mania ny organe no fonctionner tsara tanareo le izy tanareo tsy voatery logika ny olombelona tsy voatery logika an'Andriamanitra nandeha teny 4 5 6 7e mois pendant 7 mois de grossesse zany Jérémia tao anaty kipo tena zara fantombo tena hoe zara fantombo dia 7e mois moa zany seny zareo nanao dia efa mena seny docteur hoe raha ohatra mitohy io izy dia didina ianao dia aloha izy mitombo anaty couveuse satria naparamo tsy mitombo anatin'ny kibonao dozy non tamin'ny estera ho aza fa nididina efa tamin'ny 2000 tsy haiko raha tadidin'ny pasteur tamin'izay nisy zavatra seny pasteur Rodova natao tamin'izay hoe sorata anatin'ny taratasy ozy izy ny zavatra tsy tianareo hitrangatsony eo amin'ny vatanareo dia dory le izy dia tsy hitrangatsony tamin'izay zany se nanao zay acte prophétique zay dia tao anatin'izay taratasy zay so atako hoe vatako tsy ho didina mandrakizay tsony didina une fois fa tsy ho didina mandrakizay dia tonga dia navelony fanahy masina tao anatiko zay zavatra acte prophétique zay dia ozy izy hitanao io zao le teny ozy izy Jesosy hoe fanahy masina izy ho avy irapele anareo momba ny Jesosy dia tao anatin'le le docteur zany manamafy anao ianao mety ho didina fa ianao ao anatinao le zaza tsy mitombo fa ahoana tsy mitombo dia tonga tato anaty ozy hoe Jesosy efa niteny efa nanao acte prophétique avec foi fa za tsy ho didina mandrakizay zany tsony tsy zavatra hovana tsony ho vatako fa mivoaka normal Jérémia dia tonga dia zay fotsiny dia ampea tao anatin'izay zavatra zay dia songa tao anatiko zany hoe matoa za fa niteny Jesosy tsy ho didina tsony tsy maintsy mitombo izy zany dia tonga ny 7e mois de grossesse dia nanao échographie farany zany dia hoe ahoana no atao taloha zay fa nte ianao nge mety ho didina dia za me fotsiny abon fa maninona
zay zareo eny hita aloha fa atao aloha ny échographie anao dia nanatin'ny pronostic an zareo zany dia hoe tokony tsy tafiditra anatin'le poids normal d'enfant mazy teraka zany Jeremia hoe tsy tafiditra à partir de 2 kg 6 dia nefa ina ozy izy nareo zavatra nitranga nanao échographie ny 7e mois de 2 kg 6 Jeremia tanareo le fahaizan'Andriamanitra retard de 7 mois zany vitan'Andriamanitra récupérer lise en 2 semaines ça même pas 3 semaines dia zareo zany matahotra foana za zao tokony 13 juin DPA-ko dia zareo zany teny raha ohatra anao ka sy dina dia au moins izy teraka amin'le fotoana akaiky indrindra ny DPA zany efa niteraka 29 mai 10 dolo ny pronostic ny docteur hoe tsy tonga 3 kg tsy tonga 2 kg 6 nefa nisy teraka 3 kg 120 tsisy problème ny organe zaza salama zaza endry zaza tout fonctionne bien ka te ampahery atsika hoe on est exposé à la maladie ça c'est vrai misy any Jean 4:11 moa ny mpianatra nanontany Jesosy fa manina ozy izy io ny jambo nanota ray aman-dreny misy taontsika rehefa tratrany aretina na ohatrany hoe dia tady heritrehitra hoe za hoe Jesosy nanota teo anatrehanao dia iny moa le mivalian'ny mpanompon'Andriamanitra tamin'ny Zoma hoe Dieu ne nous punit pas avec la maladie aucun parent n'apprend quelque chose de ses enfants en les faisant souffrir certes on les corrige mais on les corrige pas en les faisant souffrir hoe betesika anao dia tsy mihinan-kanina tsony mandeha matory anao tsy zay ny fomba hibetesantsika ny zanakitsika ka Dieu n'utilise pas la maladie vient de Satan fa eo tsika le mila mijoro ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra ozy le psaume 107:20 la parole de Dieu guérit dia zavatra ka tiako teneniko amintsika koa tandremo mivavatsika. Parfois, c'est notre bouche même qui apporte la maladie dans nos familles, qui apporte la maladie dans nos vies. Ianarao ny vavanao tsy teniteny foana dia voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany aza raisina kilalao tsony ny tenin'Andriamanitra reto fa tena misy hery ny tenina